Avy valiana trano tompoko lahy sy tompoko vavy no mbola hitsidiana ny tokantranonao amin'ny tsy alahatra iva hitsianto anatin'ny fandaharana tanjaka. Iresahana aminao indray hitra vao ara-panatanjahantena sy ny manodidina iray ko manasanao ary izahay araka aminay hatramin'ny farany ho an'ny taranjabolina kitra avy hatrany no entsika isantarana izany a dia ny vaovao moa izany avy eo anivon'ny federasiona malagasy izay miahy ity taranja ity ny fionana eo amin'ny madagasikara sy guinée équatoriale ny faina ambiny folo ny volana oktobra ho avy izao lalao izay mbola tafiditra ao anatin'ny dingany fifanisana ny kanina sivy ambiny folo sy roa arivo hatrany moa ity fionana ity no ny tsy ahafahany kianjany mamasina mandray izay fionana izay no nahatonga ny federasiona nanapa-kevitra ny hoe eny amin'ny kianjan'ny vondovorona no hanatanterahana ny lalao araka izany ary dia nisy mpitantana ambony eo anivon'ny federasiona iraisam-pirenena ho an'ny taranjabolina kitra ihany koa na ny FIFA no nanome vola izay mitentina iray alina dolara mahery mba ho sandany fandanian'ireo delegasiona malagasy mandritra ny fivanianany any Guinée Équatoriale. Tao anatin'izany izay a ho fanomanana zavatra io dia efa nyresaka foana taty Madagasikara tamin'ny Guinée Équatoriale ny azahoana miaraka makaty rehefa miverina miaraka manao an'ilay matcha aty a Madagasikara. Tena mafisa izany zavatra izany rehefa tonga any amin'ny assemblée générale extraordinaire any Le Caire any miresaka. Tonga tany izay sy ny secrétaire général dia niresaka tamin'ny président de Guinée Équatoriale sy ny secrétaire général dia teo dia niresaka dia eny moa izy fa dia mety aminay izany dia napetrany izany ilay izy dia napetrany tamin'ny voalohany a 50,000 dollars loloha Madagasikara dia ny ady varotra izay hoe any kosa e malabo bata malabo anareo miantoko azy fa mba asiana resaka kely dia convenu 45,000 dollars fa mbola miandro confirmation any amin'ny gouvernement ny ary zareo amin'ny zavatra eo dia tany izany zay dia nresaka foana maraina hariva tonga ny deux zay fotoana anelanay tany dia niteny izy atramin'izao zay ohatra mbola tsy mahazo confirmation any amin'ny gouvernement fa nay fa angamba antsika mety hiaraka vola kômersiala ihany fa ndraso fa rehefa tonga any izay a dia mirabele anareo tonga taty izany alarobia dia niantso azy dia tsy niteny izy fa hoe aha dia tena vola kômersiala da nandehananay izay izany niresaka tamin'ny président aminy mihitsiny izany dia tamin'izay fotoanaizay izay nitahitra tamin'izay fotoanaizay soa dia fitahan'ireto olo reto itsika ka izy ho tonga aloha atsika any Madagasikara satria vita ny réservation tsy hitapilasontsika dia tamin'izay fotoanaizay zay nanao confirmation ny réservation ny vola kômersiala makaty Madagasikara momba n'la vola zay voalaza tamin'ny any aman-jery manarika eto hoe isy vola sara amin'izay a tena marina fa zaha koa tsy saika tsy teny an'izy satria manerana ihany a tsy fantatro izay fombana hitany olona azy fa misy haut dirigeant ao amin'ny FIFA anome volatsika 15,000 dollars pour remboursement anapinantsika amin'ny hébergement et restauration any Guinée Équatoriale. Vao mandidina izahay baolina kitra izay hatrany a dia fiadiana ny amboarany Madagasikara ho an'ny taranjabolina kitra dia tao arian'ny fionana tamin'ny herinandro any teo amin'ny LGCO plus analamanga sy ny knapsa sport itasy dia nyafara tamin'ny tirobe ny fionany roa tonta noho ny fahamaizan'ny andro tamin'n'io fotoana io nefa dia voatezina emotra moa ny talatalasa teo izay tirobe izay tamin'ny daka misa dimy no zakain'ny mpilalaon'ny knapsa sport itasy dia iray ihany no matin'izy ireo teo amin'ny daka misa efatra izay notakany LGCO plus analamanga kosa dia baolina roa no matina andrehitra izany nivoaka nandresa amin'ny sarono iray araka izany LGCO plus nalohana ny mpifanandrina aminy dia ny knapsa sport itasy izany. Eo amin'izay vaovao izay hatrany fa ho an'ny dingana famaranana kosa eo amin'n'ity fiadiana ny amboarany Madagasikara ity na ny telma coupe hoy ndrehetra no ahafantarana azy araka izay indrindra ary dia voahositra ho tompon-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny taranja baolina kitra ekipa ny LGCO plus avy eto analamanga resiny LGCO plus tamin'ny isa rono iray nitolakandro teo tetsy amin'ny kianjaben'ny mamasina ny ekipan'ny ASADMA nandritra ny famaranana ny telma coupe de Madagasikara.
L'équipe ni LGCO plus mano fulumbo sariam sar sin équipe ni aisa de mama no mains sun yat kian lalo famaranan. Nantin fedina ni mboaran Madagascar taranza bol la kita nan tel ma coupe de Madagascar a titsem ni kianza bin mamas ni tula kandu. Ranin de dalo rain wotan ni sarana teom ni fizaraptona voluani. Tatiam fizaraptona varu. Naita irkianap tumbuna ni la ni la nisan LGCO plus tam ni la lan bil. Ohatra no isa teo ny tarika ny LGCO plus nampiana nelanelana isa kosa nefa ny aisa de matahorina io ka natonga ny isa ho rono ray io isa rono ray io ihany koa ny sarana ka navohositra ho tomponamboaran'ny Madagasikara ny LGCO plus dia iny vokatra izany teo amin'ny fionany LGCO plus ny aisa de ma teo amin'izay fiadinany amboaran'ny Madagasikara ho ny taranjabolina kitra izay ny atoandro teo izy io no totosa tetsy amin'ny kianjabe ny mamasiny izao koa isika rivadika ho an'ny fanatanjahantena ho andritra mpiasam-panjakana na ny fantatry ny be sy maro amin'ny hoe AZF. Araka izany ary dia nanisany nanantitrantitra hatrany ny filoampitantana ny AZF John Love ny amin'ny na ny fikambanin'ny mpiasam-panjakana mpanao fanatanjahantena ny anivon'ny ministera sy andrim-panjakana fa fifaninanana fitaizam-batana no atao fa tsy fifaninanana famosehoan-kery akory. Tamin'izany amin'izay indrindra dia nisoroana ny aretina mpahazo ny mpiasam-panjakana fa tsy hoe nitondrana amboara ody raha nambarany filohany ity association ity niteraka resa be sy savorivory teo amin'ny sampandray anjara mihitsy izay fandaminana napetraky ny mpitantana ny AZF izay nandritra ny fifaninanana saingy tsy maintsy nametraka izany mba hirindran'ny fifaninanana ny avy eo anivony ny mpikarakara raha ny fanazavana. Dia ho arahantsika raha ny fanazavana hoe tsy ny filoampitantana sy ireo mpandrayanjara. Mahery ny roa arivo ireo mpiasam-panjakana namaly ny antso teo amin'ny fiadinan'ny tombonkany nasionaly ho an'ny AZF tamin'ny taona 8 sy 0 arivo ity. Marina fefa nisatra ny fifaninanana ho an'ny mpiasam-panjakana saingy niavaka izany tamin'ny taona ity no nifepetra entitra no raisy ny mpikarakara. Niova raha teo ihany koa ny mpitantana izany raha toa ka ny AZOIMI, AZOIMADA ary ny SIZF no nahafantarany be sy ny maro azy teo aloha. Amin'izao kosa dia ny AZF irery ihany sisa no fikambanana ara-panatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana mijoro ara-dalàna ary manana ny taratasy mifanaraka amin'izany izay ankatoavan'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena raha ny fanazavan'ny filoha. Naharitra 100 ny fifaninanana ka ny ligina tsinanana no nandray izany tamin'ny andiany voalohany taranja misa 13 no ny fifaninanana. Tombony manokana ho an'ny mpifaninana ny fahazoan'izy ireo ankalalana ny kianjo teo amin'ny fifaninanana rehetra izay natrehiny. Anisan'ny lesoka nefa ny tsy fampian'ny tetibola avy amin'ny ministera mpia raha 40 tapitrisa ariary no voalaza ny ministry ny fanatanjahantena tany am-piandohanina fa anampiana ny AZF ao amin'ny fikarakarana fifaninanana dia tsy araka izay no voarain'izy ireo raha nambara ny filohan'ny AZF hatrany. Ankoatr'io dia anisan'ny sarotra ihany koa ny ady amin'ireo mpiasam-panjakana sandoka na ireo antsoina hoe mercenaire amin'ny ankapobeany anefa afa-po ireo mpikarakara sy ny mpandray anjara raha ny fanazavana. Amin'ny ankapobeny dia tratra ny tanjona na dia teo aza ilay olana madinidinika teo ampanatanterahana ny fifaninanana. Iarahantsika malala fa tsy mora ny manao zavatra na dia efa niomana nandritra ny 5 mialoha aza isika ka afa-po ny mpikarakara noho isika nanome tanana sy tonga ampavitriana tamin'ity fifaninanana ity. Izay rehetra izay no vita sy tanteraka dia noho ny fikaraisankinantsika mpiasam-panjakana indrindra fa niady amin'ity isian'ny mercenaire. Ho an'ny La Blanche kosa mpiazakazaky ny ministera ny fizahantany ny faninana teo amin'ny taranja fototra atletisma mirefy 800 metatra. Tokony toy izy ny fifaninanana tahaka izao mba anenany ireo aretina mpahazo ny mpiasam-panjakana. Ny fahitako ny fandraisan'ny olona ny mpiasam-panjakana izay nanao fanatanjahantena teto atao Masina dia hitako dia navitrika tokoa indrindraindrindra ny mpiasam-panjakana tsirairay izay tonga nandray anjara tamin'ity fifaninanana amin'ny fanatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana eto Madagasikara ity izao any ahena ny aretina mahazo ny mpiasam-panjakana
na koa hoe ahena ny fafatesana aingana ny tapafatesana ny mpiasam-panjakana mialohan'ny fandehanana retraitena hoe fisotroan'ny ronono. Ny farana omaly ny fifandanana nasionaly nokarakarain'ny Aziavy tany Tomasina ary any Antsiranana kosa no natanterahana ny dingany faharoa ho amin'ny taona ho avy. Mandidina izay vaovao izay hatrany dia homenanao ireo vokatra teo amin'ny dingana famaranana izay tontosa omaly. Araka izany ary dia nazakazaka ny MFP Trésor ny fifananana teo amin'ny fiadinany tobodaka nasionaly ho an'ny AZF saika norobahin'izy ireo avokoa ny amboara teo amin'ny taranjany fananana nahitany izany be indrindra ohatra ny teo amin'ny taranja tennis de table, ny lawn tennis ary ny taranja volleyball. Ireto homenanao ireto kosa ary ireo vokatra teo amin'ny taranjany fananana. Ary avetra ny ary. Teo amin'ny taranja baolina kitra, teo amin'ny sokajy super veteran, ny primadiora nandresy ny MATSF tamin'ny zarono iray. Teo amin'ny kategoria veteran, ny commune tuléar nandresy ny jirama fianaratso tamin'ny zarono iray. Teo amin'ny kategoria mixte, ny DGT Tana nandavy ny MJS tamin'ny zarono tsimisy. Teo amin'ny kategoria jeune, ny trap enaptamatavy nandresy ny croa tamin'ny zarono iray. Ho an'ny taranja volleyball kosa teo amin'ny dingana famaranana ho an'ny kategoria open dia norombahin'ny Trésor Tana izany tamin'ny alalan'ny seta telo no aotra nalaonan'ny Parc Botanique de Tsimbazaza Antananarivo. Teo amin'ny tennis de table kategoria double homme champion Irivo sy Jean Noël izay avy amin'ny MFP Trésor. Vice-champion kosa Ifaly sy Franck izay avy amin'ny AS sy ny PRM. Teo amin'ny lalana fahatelo no nisy ny mampy sy Herman izay avy amin'ny AS sy ny PRM ihany koa. Teo amin'ny kategoria double dame, championne i Joana sy Miran izay avy amin'ny MFB Trésor. Vice-championne kosa i Patricia sy Dorothée izay mbola avy amin'ny MFB Atrany. Teo amin'ny kategoria par équipe homme dia teo amin'ny lalana voalohany no nahitana ny Rivo, Jean-Noël, Toultre izay mpandray anjara ny MFB Trésor. Larana faharoa, Ifaly, Franck, Herman, izay avy amin'ny ASPRM. Teo amin'ny larana fahatelo, Serge, Franck, Ravo, izay avy amin'ny MEN. Teo amin'ny ekipa dama kosa no nahitana ny Joana sy Miran, izay avy amin'ny MFB Trésor Atrany. Teo amin'ny larana faharoa no nisy ny voahirana sy fara, izay mpandray anjara avy amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Teo amin'ny simple homme no nahitana ny Franck izay teo amin'ny larana voalohany avy amin'ny ASPRM, Irivo teo amin'ny larana faharoa avy amin'ny MFB Trésor. Manaraka azy eo amin'ny larana fahatelo Serge izay avy amin'ny MEN. Teo amin'ny kategoria simple dame, larana voalohany Joana izay mpandray anjara ny MFB Trésor. Manaraka azy eo Patricia izay mbola avy amin'ny MFB Trésor hatrany ary etsy amin'ny larana fahatelo kosa no nisy ny Aingo izay mpandray anjara avy amin'ny IANFA. Ho an'ny taranja basketball kosa ary dia ireto ny vokatra. Teo amin'ny kategoria veteran, teo amin'ny larana voalohany ny PRM manaraka azy eo ny MEF. Teo amin'ny kategoria dame dia teo amin'ny larana voalohany santé ary manaraka azy eo kosa ny SEMGAM. Mamarana ny kategoria kosa ny kategoria jeune ho an'ny vokatry ny taranja basketball dia larana voalohany MJS raha toa ka larana faharoa kosa ny primature. Raha ny filarana amin'ny ankapobeny no nomenanao teo an'ny vokatry ny basketball dia homenanao kosa ireo vokatra izany hoe ny isa azon'ireo mpifanandrina teo amin'izay zinga ny famaranana izay araka izany ary dia ny fionona teo amin'ny PRM sy ny MEEF ho an'ny kategoria dame io dia anisarika tamin'ny isa 2 amby 70 no 5 amby 50. Ho an'ny MGAM sy ny santé kosa dia anisarika tamin'ny isa 3 amby 40 no 5 amby 50 ary namarana azy dia ny kategoria jeune izay fionana teo amin'ny prima sy ny MJS ka anisarika tamin'ny isa 7 amby 70 izany hoe tamin'ny elanelanisa 7 ny farana ny sabotsy teo hoy aho iny digana famaranana iny ho an'ny championnat national ny AZF. Izao koa isika dia hivadika eo amin'ny taranja tennis. Efa mahasarika ireo ankizy amin'izao fotoana izao ny taranja tennis raha nambaran'ny mpanolotsaina teknika regionaly na anisany nahitana fiakarana ihany koa ny fahavitrihan'ireo mpandray anjara teo amin'ny sokajy telo izay nandraisana anjara teo amin'izay fifananana izay raha nambaran'ny mpikarakara Totosa Tetsivato Omaly ny fifananana teo amin'ny sokajy latsaky ny 8 taona, latsaky ny 10 ary ny latsaky ny 2 amby 50 taona ho an'ny taranja tennis.
Sarotra ny miatrika ny lalao voalohany amina fifaninanana sy ny mifehy ny fihetsem-po an'ireo katita kely. Ho an'i Eliaba manokana, izay mpifaninana teo amin'ny latsaky ny valotaona, dia tsapany fa tezitra izy ireo teo ambony kianja nandritra ny fihaonana natrehiny, ka izay no heveriny fanitarika ny fahareseny manoloana ny mpifanandrina aminy. Nampanantena nefa izy ireo fa hanao ny ezaka rehetra hiakarana ny amin'nyhidingana manaraka. C'est mon premier match. J'espère de gagner le tournoi. Tout à l'heure, j'étais un peu en colère parce que j'ai fait des fautes. Et pour le deuxième match, je ne vais plus faire de fautes. Tsapana indrindra ity fifaninanana ity, fa betsaka ireo mpandray anjara avy amin'ny faritra maro toy ny avy amin'ny Analanjorofo sy Alaotra Mangoro. Tamin'izany ihany koa no nahitany ireo mpikarakara fa efa miakatra ny lentany ireo mpifaninana. Ity andro amin'ity izany dia ho an'ny kely bilitika, izany hoe ny U10 midina, U10, U8, U6, garçon et fille. Dia tournoi privé izany ity, ny mahafinaritra dia misy olona avy any Toamasina, misy olona avy any Moramanga tonga maketo. Ny lentan'ny mpandray anjara izany tamin'ity tournoi petit champion ity par rapport tamin'ny herintaona dia hita hoe manana ny voa ny ankizy fa tsy ampimaritra satria zany a ny 6 ho 8 ho 10 matetika tsisy maritra mihitsy na amin'le manaraka an'le reglement ITF le hoe par équipe dia lasa sahirana le ankizy mitady ekipa dia nataonay individuel mihitsy zany ty tournoi petit champion ity. Totosa omaly ny fifaninana no karakarainy sectionna maro vatana. Izay no mikasika nefa izao koa isika dia hivadika ao amin'ny taranja basketball. Natomboka ny talatalasa teo ny asa fanavoazana ny kianja piscine ao Ambatolampy. Tanjona amin'izany dia ny ahafahany ity kianja ity mandray ireo fifaninana lehibe na regionaly izany na nasionaly aritra roa volana ny faharetan'ny asa fanavoazana ary nambarany filohan'ny fikambanana. Tsapany AS Ramimisa fa azo atao tsara ny andraisan'ny kianja pisiny eto Ambatolampy ireny fifaninana lehibe ireny aorianan'ny fanavaozany. Efa ratsy ary tsy manaraka ny fenitra takian'ny fifaninana mantsy ny kianja amin'izao ary ny refiny dia tsy mandeha araka ny tokony ho izy. Efa andalana ny fanavaozana ny kianja amin'izao ary ovany plexiglas ny tableau eto amin'ny kianja izay tena manara-penitra tokoa. Le asa fanamboarana eto izany a dia fanatsarana mivantana ity kianja ity. Ity kianja izay tsarantsika eto ambany ity dia ho averina amin'ny lo atao tsaratsara koa izany ny rafitra an'le béton any a dia le sehatra sy le fijerena anazy ry atao manara-penitra kokoa ary ny panneau sy ny cerceau rehetrarehetra dia hosoloana panneau plexi daholy atao an'le manara-penitra manaraka ny vanandro ankehitriny. Fa ovinavinaina manodidididina ny 20 tapitrisa ka hatramin'ny 30 tapitrisa eo ny anatsarana ity fototrafitrasa ity. Fikambanana mitaiza tanora ary tsy misehatra ny fanaovana politika ny AS Ramims. Efa ndresaka ny basket ihany sika ry janona antsika izay vaovao izay noho ny fankalazana ny fa 15 taona ny onjapeo tsy miankina iray dia misy ny fifaninana eo amin'ny taranja basketball ho an'ireo tanora amin'izao fotoana izao. Araka izany ary dia boriborintany miisa 6 eto Antananarivo renivohitra no mandray anjara amin'izay fifaninana izay. Miditra amin'ny andiany faharoa ny fifaninana ka mila miamitombo hatrany ny loka ho amin'izay lalao izay ho an'ireo mivoaka mpandresy sy mitentina iray etsy ariary ireo ny voalazon'ireo mpandresy isaky ny boriboritany ary iray tapitrisa ariary kosa miampy fialan'ny sasatra ny Tomasina ho an'ny mpandresy amin'n'ity fifaninana ity ho tanterahana ny 13 sy 14 oktobra ho avy izao ny dingany manasadalana sy ny dingany famaranana eo amin'ny fifaninana Aléop. Aléop 2018, deuxième édition en Aléop. On a fait la salle de Fulton en RTG. Mis un tournoi Aléop moins de 23 ans. C'était un arrondissement en Akin. Nous champion de chaque arrondissement. Si mis meilleur troisième en Akievat. Il y a en octobre. Ao amin'ny kianja anexan'ny Mahamasina. Ny izay champion isaky ny arrondissement dia mahazo 100,000 ariary avy amin'ny RTJ sy loka vitsivitsy. Ny amin'ny phase finale kosa dia ahazo 1,000,000 d'ariary miaraka amin'ny vacances any Toamasina sady mamonjy smile any Toamasina. Dia ny sabotsy izy izany éliminatoire. Ny androany zao ny arrondissement mbola mandeha androany ny premier arrondissement amin'ny kianjan'ny firaisankina 67. Le troisième arrondissement, Miska Tanmena, le quatrième arrondissement, c'est le EPP Tan Barnadin. Nous avons réussi à acter le coup, phase finale la rétra. Nous avons mis demi-finale, troisième place, et finale.
Dia itu ane merujukan doa ni, iman om kam full. Anisan'ny taranja efa azo lazaina hoe miroborobo ihany koa amin'izao fotoana izao ny taranja sipika ny betsy ny eo anivon'ny federasiona irery any akory no manatanteraka izay etsika izay a amin'nytsindry mitoraka ity isika dia resika mahakasika an'ireo kianja izay azo anatanterana ity tsipika netibe ity araka izay indrindra ary dia noho ny fahasapan'ireo mpilalao petanque ny fitiavan'ireo mpilalao milalao izany ao besaresy no nanosika azy ireo anatsara ny kianja eantoerana raha tsy maintsy ho izy ireo ity kianja ao besarety ti petanque ity na fantatra amin'ny hoe BTP tany aloha ka izay no nahatonga azy ireo nikarakara izany ka ny afaratra amin'ny fahazoana izy ireo mpilalao maro efa maro ihany koa ny filoham-panorona ny kianja ireo mpilalao matianina efa nilalao teo amin'n'ity kianja BTP ity. Efa mianoka anaty fitiavana tsipika ny edibe ireo mpilalao amin'izao ka noho izay indrindra no nanosika azy ireo nanatsara ity kianja edibe sarety ity izay nampitondraina ny anarana hoe besarety ti petanque na BTP. Efa maro ihany koa ireo mpilalao matianina nilalao teto amin'n'ity kianja ity toandry totonina. Manana tanjona ireo mpanorona ity kianja ity dia ny mba hahafahan'izy ireo manangana kliob ka mba afaka mandray anjara amin'ireny fifaninanana goavana ireny. Izay le fitazanana ny tanora izay ary manana tanjona goavana mihitsy izay a satria le petanque izany tena tia ny tanora ety a amin'ny resaka akaiky aloha izy ihany dia en plus a tena hoe tanjona lehibe izany mba mandeha manao tournoi amin'ny champion du monde izy ihany dia tena fary moa izany dia hoe manangana ny club io izay aloha besarety ti petanque. Vonina ireo mpilalao ao besarety ny anatsara hatrany ity kianjan'izy ireo ity ahafana mampiakatra ny lentan'ireo mpilalao. Ny kianja moa izany tamin'ny voaloha tena ratsy dia ratsy noho izao mihitsy fa navozana hatrany ilay izy a dia io izany izao ny ekena fa na ny président CBT rehefa nandalo teo fa nahitany terrain io a fa ny atsara hatrany a dia nitanjonay izany a anatsara ny ohatra ny farany dia roborobo ny bolina eto amin'ity toerana misy anay ity. Efa nisy ihany koa ny fitsiriana nataon'ireo mpitantana kloba mahakasika ity kianja eto besarety ti petanque ity. Eny atry tompoko lasy tompoko vavy farinatreo ny fandaharana mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany ireo ekipa rehetra koa tambadika tao nanamy tamin'ny fanatotozana ny fandaharana dia menakompatanana manokana izy ireo ary fotoanantsika ataony mazara dia amin'ny herinanioa ny famerenana ny fandaharana kosa dia rampitso amin'ny enora marainy filma tompoko.